Ahoana marina ny laharam-pahamehana? Rafitiny, ny zavatra nitranga teto amin'ny firenena ary nentina teto amin'n'ity fandaharana ity dia nifantoka besaka teo amin'ny lafiny fitantanana ny firenena taorian'ireny tafa nataony filoham-pirenena ireny. Nizara roa mazava tsara izany dia ny teo amin'ny fitantanana ny krizy ara-pahasalamana ary ny fanarenana ny ara-tsosialy sy ny toekarena ao anatin'izao krizy ara-pahasalamana izao. Raha ny ara-pahasalamana aloha dia nanaitra ny vahoaka maro ihany ny filazana izay nataony filoha tamin'ny alahady alina lasa teo, nambara matsy fa voafehy aretiny. Tsara ny milaza fa na dia mitombo aza ny olona mitondra ny tsimika aretiny ekeny zany dia ny tsara ho lazaina dia voafehy ny aretina, ny valana aretina eto Madagasikara mihoatra ny firenena hafa. Ilay masotsivana izay noraisiny nahafahana nandray ny fanapahan-kevitra mihitsy no nahavariana ny rehetra, toy ny fantoka tamin'ny fampitahana ireo tarehimarika avy any amin'ny firenena matanjaka any ivelany sy ireo tarehimarika misy eto amintsika mikasika ny olona mitondra ny otrikaretina coronavirus no tsapa fa masotsivana nampiasaina. Raha ny tarehimarika no dinihana dia mampitaha zavatra tsy azo ampitahaina ihany ny filoha satria raha amanetsy ny isan'andro ny fitiliana vitan'ireo firenena hafa dia zarany eto amintsika raha mavita eo amin'ny 300 eo isan'andro. Ny tarehimarika nivoaka omaly zoma 5 ny volana jona dia 577 alina fotsiny ny fitiliana vitantsika nandritry ny 3 volana. Ny tarehimarika eo amin'ny isan'ireo olona voatily izay mitondra ny otrikaretina coronavirus dia mbola tsy mitsaha mitombo isan'andro. Hoy mantsy ny mpitondra teniny CCO omaly zoma 5 ny volana jona. Olona vaovao mitondra ny tsimokaretina coronavirus zany a 40 novoka, ny isan'ny sitrana kosa dia 5 ary tsy nisy ny ainana foy tamin'ny ti androany ity a. Ary rehefa natambatra moa zany ireo isa rehetra dia nahitana hoe 3,700 ny fitambaran'ireo olona mitondra ny tsimokaretina coronavirus voatily teto Madagasikara, 3,700 ireo olona mbola ao anatin'ny fitsaboana tanteraka, zany hoe mbola mitondra ny tsimokaretina, mbola tsy sitrana zany a, 8,700 no efa sitrana tanteraka, 9 ny forme grave ary 3,000 isan'ireo olona namony ainy. Tsy vitan'izany ihany fa androany sabotsy 20 ny volana jona dia ny ampy ny polo be izao indray ny olona mitondra ny tsimokaretina. Izany ve no atao hoe voafehy? Toa zatra mandanga amin'ny vahoaka ihany ny mpitondra ka na dia efa aloza miantra izao aza dia mbola tsy afaka milaza ny marina ihany. Taratr' izany tsy fahaiza mitantana ny aretina sy ny fitavozavozany izany ireo fihetsiketsehana maro samihafa izay ataon'ireo marary any Tomasina. Misy firy olona marary akatana zataloha tsy nanako hoe hitafiditra akato mihitsy ny zany ny hevitra hoe karaha ohatrany karaha olo maro karakory ma zany corona zany efa tao hira fa misy hira dakao tavy an'izao dia anao fa tratra anao votonga amisaranda tao mitesta anao positif eo anao votena hoe raha tiana karaha nyity maro tonga akato ndraiky anao mahita karaha anatiny vala ny tay firy olona marary tsy mahazo flasy. Dite zare hoe après 48 na 72 de mivaly nefa jiska androany mbola tsisy valy fa teny manaraka zany izahay efa tsy mihinana fanafodintsony de ny marary vaovao mbola miditra ihany de mitambatra ao ihany nefa le aretina malaza fa mbola hitantsika amin'izany fa tsy mandeha amin'ny tokony ho izy mihitsy ny fitantanana sy ny fandaminana mba tsy paritahany ity aretina coronavirus ity. Lojika ve raha toa ka marary efa tsy mihinana fanafody intsony ary miandry ny valy ny fitiliana sisa no mbola afangaro amin'ny marary vaovao voatonga? Tsy hifamindra ao ve izy ireo ko tsy mahagaga ary raha toa ka tsy voafehy ilay izy fa tsy araka ny nambarany ny filoha? Na dia ireo olontsotra aza dia miteny toy izao. Ankabaran'ny filoham-pirenena tamin'ny lahatra zany a sy ohatrany izay tena maharesy lahatra tsy de hitako loatra zany ny amiko manokana hoe voafehy ilay aretina, aiza ny mahavoafehy ilay aretina amintsika miteny zao? Zavatra iray zany a nanomboka tamin'ny voalohany validé eto amintsika ny aretina 204 tamin'izany cas contact fa confiné total tsy nianatra mpianatra manina amin'izao fa 1000 efa mahery plus de 1000 mbola
mbola misy mianatra mpianatra de izy amin'izay le voafia zany ny aretana aloha mbola tsy voafia mbola tsy voafia le aretana amiko sady le aretana misy fa tsy hoe tsisy le plaza ny vaovao aminy teny hoe zaone zaone ndray ny safo zaone ndray ny ka contact zaone nefa ny folo nefa me mananina le mevahany le anina de tsy haiko ahoana le tena marina an'le izy efa mitomby isan'andro isan'andro le izy tsy voafeny aretina e zao zao nisy maty ndray anakiroa voavoaka teo tokony mba jerena le tambavy zany tsy hay hoe ahoana ny tena marina amin'iny efa tsisy tsy haiko hoe miasa ve sa tsy miasa le tambaviny ny tiana ho tenenina de izao e raha tiana ahita fahombiazana eo amin'ny fitantanana dia ilazao ny tena marina ihany koa ny vahoaka mba ahafahany ihany koa mandray ny andraikitra tandrify azy ireo raha tsy ilazana ny marina ny vahoaka dia ho very ilay fahatokisany ny mpitondra fanjakana izay fototry ny fahombiazana amin'izay asa rehetra atao amin'ny vahoaka raha ny andry izay vaholana ara-sosialy tamin'ny filoha ny vahoaka dia maro ireo diso fanantenana tamin'ny tafa izay nataon'ny filoha satria tsy misy vaholana matotra mikasika ny ara-tsosialy izay narosony hoy mantsy ireo vahoaka madinika hoe fampanantenana aloha zany tena manantena ihany kanefa izy ta ohatrany tsy tonga mihitsy le fampanantenanako ka ohatrany hoe fampanantenana pokaty zany kanefa lasa ohatrany propagande kanefa tsy fanantenana pokato a manantena daholo ny vahoaka kanefa zany tsisy nininina akory matsikaritra mihitsy afa ohatrany resaka propagande le izy ka ohatrany resaka ohatra ny resaka fandamindaminana saim-bahoaka fotsiny zany le izy amina ohatra ny hoe am'le vola fotsiny no raisina zany am'le afa any ivelany zany de andanindaniana amin'iny satria mbola tsy misy asaviti nge ta Madagasikara am'izao e raha ny filoham-pirenena ny jerevany ino moa nasavita amin'ny filoham-pirenena am'izao izany dia midika fa tsy misy mihitsy ny fitsinjovana ara-sosialy eo amin'ny fitantanana ireo krizy ara-pahasalamana ireo eo amin'ny ara-toekarena moa dia nitetibolana tsy mpanitsiana izay efa vita ary efa iny amin'ny antenimieram-pirenena izay vao nampiantso ny sehatra tsy miankina ny filoha misy tokoa ve ny finiavana eo amin'ny mpitondra amin'ny fanarenana ny ara-toekarena izao mantsy ny hevitry ny antokotima mahakasika izany ary le izy tena tsisy firarahina ny sehatra tsy miankina mihitsy satria ny antony de zao raha ohatra ianao a tena nyraharaha sehatra tsy miankina nampidirinao izy a ho mpandray anjara tao anatin'ny loi de finance mba hanconsulte anao izy hoe inona ny marary anareo de ahoana ny fomba fahatsika manarina an'izay a ampidirinao anatin'ny loi de finance fa tsy hoe efa vitanao le loi de finance efa déposé efa dinihany any anivon'ny assemblée a zay ianao vao hiantso an'le olona zay ny teneniko hoe le resaka adhésion populaire sy le citoyen mihitsy hoa tsy misy atao amintsika de normal le firenentsika raha ohatran'izao foana le izy momba izay indrindra de hoy ny ministry ny vola raha nitafa tamin'ny fahitalavim-panjakana fa efa nisy ny fionoan'izy ireo tamin'ireo sehatra tsy miankina efa amam-bolana maromaro zay ny filoham-pirenena no efa nioana tamin'ny sehatra tsy miankina ny fanjakana ary taty aoriana zany de efa nisy ihany koa ny fifampiresahana dia tamin'ny tierinandro ity vao tanteraka somatsara ny fionana tamin'izy ireo tsy ny sehatra tsy miankina amin'ny fanjakana no mandrafitra ny tetibolam-panjakana fa ny fanjakana voalohany raha marina izany voalazan'ny ministra izany inona ny mbola antony fampidiniana amin'ireo sehatra tsy miankina ireo raha toa ka efa ny fampidinika teo aloha faharoa marina tokoa fa tetibolam-panjakana no dinihana ka inona ary zany no antony antsoina azy ireo vola viaiza moa no andrafetana izany tetibolam-panjakana izany raha toa moa ka misy ny fanampahan-kevitra raisina nandritra izay fionana izay moa ve tsy misy fiantraikany amin'ny tetibola mihitsy izany raha ireo voalazan'ny ministra ireo izany no dinihany dia fandanim-potoana fotsiny ihany ireny dinika izay natao ireny kanefa mbola milaza fa mbola iona indray amin'ny herinandro ambony izay mihitsy no miteraka tsy fampitokisana intsony eo amin'ny mpitondra sy ny vahoaka izay entina ny tena marina dia efa vitan'ny fanjakana irery ny paikady izay everiny fa ampiarina ohatra akaiky amin'izany ilay plan multisectoriel d'urgence sy ilay plan marshal ity farany ity aza moa de tsy misy ifandraisany amin'ilay fotokevitra mahaplan marshal azy araka ny namolavolany amerikana azy taorin'ny ady lehibe faharoa
Raha toa ka 8.5 sy 10 miliara ariary no tetibolana tokana ho amin'ny plan Marshall, izay everina fa anaovana fototrafitrasa, dia araka ny kajy izay efa naseho teto amin'ity fandarana ity, dia zara raha toa ka mahavita lalana goudron 8.5 sy 7 kilometatra fotsiny izany. Efa enim-bolana sisa dia ho tapitra ny taona ho vita avokoa ve ireo fototrafitrasa toy ny lycée, EPP, hôpitaly CSB sy ireo lalana izay nampanantenaina ireo? Sao dia fampanantenana pôkaty tahaka ny mazatra sy efa nisy teto foana hatramin'izay indray ary ity. Mifanojo ary ve ny laharam-pahamehan'ny mpitondra sy ny laharam-pahamehan'ny vahoaka, ny fakitiran'ny jiro sy rano, intelo tonga ao anatin'ny ray volana, ny asa tsy misy, ny tsena tsy mandeha, ny fanjakana nefa mampirantiranty vola imasom-bahoaka mba hananganana fotodrafitrasa ao anatin'ny krizy sy ny fahasahiranana lalovan'ny vahoaka malagasy izao? Fa ahoana marinae? Ahoana marinae?